Salamo faha-90. Ny fiankinan'ny olo-marina amin'Andriamanitra na dia mandalo faingana aza ny androny sady isehoan'ny fahatezeran'Andriamanitra. Fivavak'i Mosesy, lehilahin'Andriamanitra. Tompo ô, efa fonenanay hatramin'ny taranaka rehetra Ianao, fony tsy mbola àry ny tendrombohitra. Na voaforonao ny tany sy izao rehetra izao, dia Andriamanitra Ianao hatramin'ny taloha indrindra ka mandrakizay. Mamerina ny olona ho amin'ny vovoka Ianao ka manao hoe, Miverena, ry zanak'olombelona. Fa eo imasonao ny arivotaona dia toy ny fandalon'ny omaly, ary tahaka ny fotoam-piambenana iray amin'ny alina. Mandao azy tahaka ny riaka ianao. Torimaso izy. Amin'ny maraina tahaka ny ahitra mora miova izy. Amin'ny maraina mamony izy nefa mora miova, amin'ny hariva voajinja izy ka maina. Fa lanin'ny fahatezeranao izahay, ary raiki-tahotra noho ny fahaviniranao. Ny helokay efa natao teo anatrehanao, ary ny fahotanay miafina eo amin'ny fahazavan'ny tavanao. Fa ny andronay rehetra efa lasa amin'ny fahatezeranao, efa laninay toy ny eritreritra ny taonanay. 70 taona no andron'ny taonanay, ary raha tahiany matezy aza dia 80 taona, nefa fahasasarana sy zava-poana ny voninahiny, fa mihelina faingana izy ka lasa manidina izahay. Iza no mahafantatra ny herin'ny fahatezeranao sy ny fahaviniranao, araka izay tokony ho fahatahorana anao? Mampianara anay hanisa ny andronay, ahazahoanay fo hendry. Miverena, Jehovah ô, mandra-pahoviana? Ary mba haneneno ny amin'ny mpanomponao. Vokiso ny famindram-ponao nony maraina izahay, mba hihobianay sy hifalianay amin'ny andro rehetra iainanay. Mampifalia anay araka ny andro nampahorianao anay sy ny taona nahitanay loza. Aoka hiseho amin'ny mpanomponao ny asanao ary ny voninahitrao amin'ny zanany. Ary aoka ho aminay ny fahasoavan'ny Tompo Andriamanitray, ary ampitoero aminay ny asan'ny tananay. Eny, ny asan'ny tananay, ampitoero izy.